manoloana izay fanapa-kevitry ny kafy anembotra ny fifaninanana rehetra izay karakarain'izay ary dia manana ny heviny ny avy eo anivon'ny fédération malagasy ny taranja baolina kitra amin'ny alalan'ny tale teknika nasionaly i de bon Jean-François izay nampafantatra ihany koa ny toyan'ny fifaninanana nasionaly na eo ary izay fiemorany ny fifaninanana iraisam-pirenena andraisan'ny Barea ny Madagasikara anjara izay nisy ny resadresaka ny fanaovana tamin'ny tale teknika nasionaly ny FMF ity. Zany procédure tsy maintsy arahana natao nalefa zany ny fanjakana le mikasika an'le hoe ny mety hoe tsy fisen'ny lalao iraisam-pirenena rehetrarehetra ny discipline rehetrarehetra fa tsy maintsy mandalo amin'ny instance supérieure ihany ny fédération de nandalo tany de mbola milaza izy mbola hoe hotohizana satria zany instance ambony ny fédération de hitatsika zany le farany teo miverindalana zany izy satria firenena rehetra maneran'izao tontolo zao samy miezaka daholo anemotra na piato kelikely ny programme anasany amin'izao fotoana iny zany fanapahan-kevitra nalefan'ny CAF iny ahemotra amin'le fotoana tsy voafetra le ny anaovana ny compétition manaraka. Double confrontation amin'ny Côte d'Ivoire ny resaka raha ho amin'ny lafiny teknika ave mety amintsika le fanemora amiko aloha mety satria raha ohatra zany natao iny satria misy mpilalao-tsika mety tsy fantatra loatra ny isany ny mety tsy ho afaka nakaty de mety anisany handicap-tsika zay zavatra zay ny fanemorana de mety ampatsara zavatra koa na ny mpilalao naratra kelikely na ny mpilalao zay voasakana mety tsy ho tonga tia de mety ho tonga dôly zay ngamba amin'ny lafiny teknika amin'le mpilalao zay nafariny mpanazatra atsika de mety ho tonga ty dôly mety atsara zavatra ho atsika zany sady mirary an'izany dôly atsika rehetrarehetra. Matale teknika nasionaly ianao manahoana ny fieritreretana sy ny hoe mety tombatombana amin'izany fionana amin'ny Côte d'Ivoire indray aloha aleko tsy miresaka mikasika an'iny satria efa manana mpanazatra atsika zay efa manana maizy azy inga Nicolas Dupuis fa ny anjaranay atya de fanampina fanatsarana amin'ny lafiny manodidina ny ataonay sady indrindra fa averiko matetika ny andraiky ny direction technique nationale de mikasika ny développement ankapobeny avy aty amin'ny fototra fa ny équipe nationale indrindrandrindra dia anjarany mpanazatra national samrery mikasika ny équipe nationale tsika zany. Amin'izay fifaninana national zay de tena mandeha ny D2 national mandeha ny Orange Pro League mandeha ny Telma Coupe de Madagascar amin'ny fahitanareo nylay fifaninana national amin'izao. Eka indray aloha zany de mandeha tsara fa ahitsika kely aloha zany tsy faninana D2 io zany hoe Ligue des Champions zany hoe misy ny Pro League de misy amin'izay zany satria any amin'ny ligue niany reny première division ary misy deuxième division koa ny ligue ohatra nentina lamanga zany ka tsy hoe izy tonga aty amin'ny compétition nationale ndray iverina D2 tsy D2 io D1 ihany zany hoe compétition D1 iakarana ou Pro League de mandeha tsara iny ary tsisy olana zany mikasika an'iny hitatsika vita zany iny ny faninanany le première phase tamin'ny site efatra iny ny lamina amin'izay tokony ho izy efa fantatra dôly koa zany ny ekipa telo tafavoaka minisika le site dia hiditra manomboka amin'ny le 3 zao ny fiodinana faharoa dia amin'ny toerana Mahajanga sy Toamasina ny anaovana an'le deuxième phase zao mandeha tsara iny ny Telma Coupe de Madagascar koa ohatran'izany hitatsika androany io ny fiodinana faharoa amin'ity Telma Coupe ty de hiditra amin'ny 16e de finale atsika manaraka efa miditra amin'izay fotoana zay ny équipe amin'ny Pro League ny Pro League moaraka voalazanao teo efa mandeha soamantsara afa sy ny fitsoana andarana ny équipe atsika anankiray de ny Club M Mananara zany zay zany ataoko fa mandeha mizotra amin'le tokony ho izy ny programme raha ny programme ny compétition senior zany fa ho hitatsika ararotoketo amin'ny fotoana tsy ho ela mba ilazako fa mandeha amin'le tokony ho izy ihany ny asa ato anatin'ny fédération malagasy ny baolina kitra de ny développement de ny compétition des jeunes anisany zavatra tena hoe ifantena ny fédération mafy manomboka amin'ity 2020-2021 ny catégorie d'âge
atao am'zay dia ny catégorie d'âge U15 am'le lehilahy, U14 am'le vehivavy, U14 sy U17. U15 aloha ny atao am'le lehilahy oa dia fa misy ny tournoi indray U18 amin'ny lehilahy ihany. Fa manomboko midina amin'ny ligue zay mametrapetraka ny laminasa atao satria formation an'ny mpitsara tanora no atao voalohany, ohatran'izany koa ny formation an'ny mpanazatra tanora no atao koa alohana ny compétition zay manomboka ny mois de septembre. Fa alohan'izay misy asa be dia be idinana any amin'ny ligue satria zava-dehibe tokoa nanaovantsika andimpy ny bariary eo, bariary zokiny manahoana zany raha tsy misy programme an'asa avy aty amin'ny fototra antsika.